Tantarako mada. Ny tantara eto amin'ny Record FM. Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Tanàna ny aizina. Tantarako mada. Nosoratany Tojo Raymond na Rayane. Arliva, Clara, Christophe Rabearmanana, Oloravaka Zoma amin'ny Rina ary Lay Rakotoarso no anome aina ny tantara. Nandray feo sy hinana totosa miaro fi. Variana be ianao fa hoano any sakafo. Ka papa tsy mihaino ahy nefa dia zava-marina ny lazaiko. Raha mba fantatrao mantsy ny lazaratsy ny izany tanàna andehananao izany a. Lazao amiko ary le hoe lazaratsy mifameno anao ahy. Ka malaza ratsy amin'ny resaka ody ratsy sy misavy ny andro papa. Vetivety ange fa hokaroaka ato amin'ilay pazy iray ato amin'ny Facebook ato izay dia ho hita amin'ny papa ao daholo ny témoignage ataondreo olona efa nandalona mipetraka tanindreo. Fakiny papa ange ty Dia ianao io moa izany dia mino tokoa. Nefa izany izy ao anaty Facebook. Aza seho akory fa tsy ianao an'izay lainga amin'ny fironon'ny lao ahy. Tsy voatery ho diso daholo ange izay ato ry papa Papa tsy mety mihitsy izay lazain'ny olona io no olana amin'ny papa. Ianao koa ane anaka olona nianatra ka tsy tokony iny foana ny zavatra tsy marim-pototra ohatr'izany. Tsy te ady hevitra be aminao ka. Ianao man tsy oleko dohika eo mihitsy. Tsy izay ono reny anaka ny anaka-natsy hoany. Fa na ianao koa ne tokony niaraka amiko na dia hoe ahita ny tanorazana fotsiny azy. Ka ho hitako ary nefa dia ataoko inony ny hoe hipetraka any aloha tena miala tsiny na tsy hipetraka any azy tsika mba mila fatarina daholo ny tanorazany lovan'ny taranaka angeny ihany ho aniza moa izany fa tsy ho anao sy ny zanakao ihany. Ka sika eto tanahy manana tambetsaka sotrano firy nefa dia ny any ambanivohitra tsy fantatrano no mamahay anao. Zanako rehefa maty ane papa dia ihany tsy maintsy ho alevinao tadidinao tsara angamboreny vavan'ny avan-dreninao reny hoe tsy mahazo miara milevina amin'reninao tsika. Noho izany rehefa tonga amin'ny fotoana fahatesako dia any ambanivohitra ny tsy maintsy alevina fa tsy ao amin'ilay fasana ny levenandreninao. Avelo any izany resaka izany ka. Manao pasteur? Miarabanao. Salama tsara. Salama tsara pasteur. Fa misy resaka tiako atao aminao izay azafady raha mba mety. Mety manam-potoana irasana amiko ve ianao izao raha tsy mahadiso? Manana ka. Vetivety ary antany zavatra amin'ireo tsy diako ny iray tsy vetivety dia miresaka tsika mianaka. Tsy maninona fa maka toerana avy hatrany ianao am-piangonana dia ao tsika mianaka no miresaka avy eo. Somary nampiandry anao fa miala tsiny Tsy maninona pasteur. Ie. Ka inona raha hono le resaka tianao atao amiko Pasteur matahotra ary izany ny antony natonako anao izao. Ono anaka. Fa matahotra hono ianao ary matahotra inona? Misy ambanivohitra malaza ratsy amin'ny ody ratsy izay ao le anay papa. Niezaka nandresy lahatra azy foana pasteur ny tsy andehanana ihany fa tsy leoko dohika mihitsy izy. Vetivety ange jerenao ange ty ranga amin'ny Facebook ty azafady io izy izao anisan'ny joro vavolombelona ny amin'ny faratsin'ny olona ao amin'ilay tanàna. Maninona olona le tanàna araka ny nambarany eto? Mampiasa ody ratsy daholo ony ary mpamosavy daholo. Izay tafiditra ony efa mifofohy volo vao tafavoaka velona na maty na lasa dala daholo. Papanao nefa tsy ino ny zavatra ohatr'izany.
hitako somary miova mantsy ny fomba fijeriny sy ny finoana izy iny a tsy mino ny fisian'Andriamanitra na ny asany maizina izy ka zay nge ny olako pasteur inona ny ataoko andresena lahatra azy tsy andeha ho any dadanao anaka tsy ho resinao lahatra izany fantatro tsara izy ny tokony ataonao fotsiny raha tsy maintsy andeha nareo dia tsy manadiny ny mivavaka ny vavaka no afaka ampandresenao miangavy a pasteur mba reseo lahatra moa papa matahotra nge aso dia isy zavatra azo anay any raha ikiraka any izay sarotra ny andresy lahatra andrainao amin'ny zavatra sahala amin'izany anaka fa hono raha tsy mahadiso inona moa no tena antondianareo any hijery ny anatsarana an'izany trano sy fasanana izany ony eny ary hiezaka ny iresaka amin'ny any anaka adidiko amin'ny mahampanompon'Andriamanitra raha teo moa izany mba lazao amiko hoe rovina izy no mety eo aminareo miarabanao monsieur Maurice salama misy vaovao angasa manosolo ianao misaotra mipetrapetra misaotra indrindra ka inona ho ny vaovao sy ny sisa tsy misy fa tonga iresaka aminao indray monsieur Maurice tsy mandry ny saiko satria mahatsiaro tompona andraikitra ny amin'izay mety ahazo anao raha tsy miverina mandray an'i Jesosy ianao nety amin'ny resaka aminao pasteur raha mboly izay resaka izay no resana ho amiko dia tsara angamba ny raha mandeha aloha ianao efa lava be ny resaka amin'ny fanaovantsika mahakasika izay ka tsy ho resinao lahatra amin'izay Andriamanitra ho any mihitsy miala tsiny fa vataniko ohatray ilay resako satria tsy te olakolana aminao za tsy mino ny fisiany izay Andriamanitra ao izany ary tsy mino ny herin'ny maizina verimberinao lava io mba mpino anisan'ny nafana fo ihany anefa ianao hatramin'izay fa nisy inona tao anelanelan'ny tao no lasa samy laza ianao fa tsy misy izao Andriamanitra izao nanao fikarohana ary nianatra sy nandalina araka ny efa nilazaiko anao mboenimboeny averiko foana pasteur fa efa nisokatra amin'ny masoko fa nadalana saim-bahoaka fotsiny ary famitahana ny tondrana io resaka fivavahana io teto Madagasikara fa raha ny marina tsy misy akory izany Andriamanitra inonareo izany ankoatr'izay ny olombelona mihitsy mamorona ny Andriamanitra mba inony sy topoiny nandehanako tany am-piangonana hatramin'izay tsy hoe farisehen-dahatra sanatria fa narahandihan'ireo ray aman-dreniko fotsiny izay somary mafanafana ny andro fandehaka ranom-boankazo aloha zaho sotrotsika masotoy ianao misaotra amin'ilay ranom-boankazo mangatsiitsika dinianao tsara pasteur nyresaka tamiko mahakasika ny dianareo any ambanivohitra ny zanako monsieur Maurice mahita atao mihitsy ny zanako iny ka zany avy morangako hita tantaraina aminao matahotra izy satria malaza ratsy ange hono io tanàna ho alehanareo io malaza ratsy hony dia malaza ratsy amin'ody ratsy monsieur Maurice raisinao vazivazy zany zavatra izany nefa mety hiatra manaina ange tsy mandray an'izany ho vazivazy velively pasteur fa mandray an'izany finonom-poana tsy hanometsiny anareo amin'ny finoanareo zavatra tsy misy fa kosa tezitra aminareo raha izany resaka izany no tohizanareo sy averimberinareo amiko foana fa efa renao ve na ny vakianao farafaharatsy ny fijoroana vavolombelona nataon'ny olona efa nandalo tany tsy mandana anao amin'izay resaka fironona any miala tsiny pasteur fa mbola maky andeha io tsy hoe mandroaka sanatria fa mbola misy zavatra kely hovidiako no manana ny dianay mianaka eny ary andeha raha maky ianao fa raha monsieur Maurice raha sanatria misy manjoanareo ka tsy ahitanareo vahaolana dia misokatra amin'ny varavarako hitondra mbavaka anareo efa tafiditra daholo netana tsy haiko andeha aloha mariny kely eo amin'ny malina hoe Jesy andana re efa ao daholo netana no mantsika netana
efa reo e ity ary maly io dia mandrosoa fa anditsika ndahory mandrosoa dia anditsika fa dia ilozanao mijoro eo fotsiny ray e aza sosotra ohatran'io rehefa atsika ni tsy hijanony elany ka aiza ry nafatarana an'izay zavatra hitrangamina tsy ho tafavoaka velonany mihitsy tsika e enao tyo a tena ratsy ny lalana ty ry papa mariny dry ary manina najanony papa ny fiara sy najanoko fa nijanonao azy ity dia inona mivoa amin'izany tsy haiko retsy za koa tsy mahay an'izay lohany sy vodiny amin'ny fanamboarana an'ity anie aza hitako ka fambararatsy sahady izao andramo dia marena ihany aloha ka tena tsy mety ity olozany azo aty androany fa efa fantatra eto sahady ahoana izy ao zao hitanao tsy mety velomizao papa ange miaraka amin'ny mekanisien foana rehefa mitondra fiara nefa maninony papany tsy mitondra ny zareo androany tsy nisy afaka tampoka tamin'ny fotoana farany daholo aniry zalahy enganeo mba tsy ho fambararato izao aiza koa no misy hoe mekanisien firy tsy misy afaka tampoka daholo ny tomobilina mihitsy re misy olana va tsy fambararatsy zany ka iza malaly mekanisien afaka foana teo alohako izao dia hoe tsy afaka mety hoe zay koa sy ny favelona ka neno efa lazainao fa fambararatsy nino fotsiny ihany ho a dia milamina io efa azyvasiny papa nefa za efa tena matahotra mafinge angamba dia ho taraika aty akebakeba tany atytsika papa zao tokony manafatra mekanisien avy hatrany dia manaraka atsika vaoriana fotsiny zareo ary matory aloha sa tsy dia atory ianao toromasinina koa ara no azy amin'izay fiara mitongilangilana amin'ny lalan-dratsy sady atory amin'ity andro tsy mbola maizina kory koreraka ny ditsinonako fa tsy dia lavitra ihany ke ny lalany misy chocolat tokoa anaty paosiny sakosy eo raha mazoto ianao chocolat ve moa tsy ampazoto aleo mihitsy hohaniny izany mazoto ary fa mbola lavitra velona toerany tsy efa tsy dia lavitra tsony satria izay tanàna diavintsika manaraka io izy fa papa ve hoa tsy mahatsikaritra hoe afafabe izany daholo ny fijerin'ny olona tsika ty mety hoe gaga fotsiny zareo amin'ilay endritsika vahiny aminy fa tsy tia vahina nge hono ary papa ny olona ty zany ve hoe papa tsy mijery endry zareo mandinika atsika fa tena hitako hoe feno fankahalana atsika izany daholo ny endriny aza mijery azy fotsiny rehefa mety tsy dia fomba tiako angamba le fampijerijery mahaizina sahady koa tia ny andro aty mihitsy angamba ny vetivety dia alina ny androko enao tio imezy foana raha tsy ny alaheloko anao otratra ny loza aty angetry papa tena tsy nakaty mihitsy raha nitahotra na aleoko nijanona tany an-trano eny zava-dehibe amiko izay anakaka isorako anao fa itsy aloha itsy miboroboky tany andolo no haitonina meloha tena teody ary papa ka tsy te hijanona ty tsony inona ihany ary re zao ry jesia ka manam-pirofo ny témoignage nataon'ny olona angefa nandalo taty daholo ny zavatra hitako sy tsikarotra makala vahino amponina ty ary izay olona mitady anorom-ponenana ty hony na maty na lasa dala fitsika re tsy anorom-ponenana ty papa ranga ohatra fotsiny ry anaka rehefa matahotra ianao dia miteraka tebotebotra sy fikorontanatsaina ho anao zany raha tsy saina ny olona ty papa indray ary papa io tsy maintsy nahatsikaritra an'izany fa tsy samy teny amiko fotsiny mino fa tsikaritra tsara mihitsy ny fijery le zanaka vavin'le sefipoko tany teo sy ny reniny hitako ohatrany somary niavina zany aloha ry zareo teo tsy vitan'izay miavina fa tena nanao fijery tezitra sy feno fankahalana mihitsy
dia inona nefa ny mety antony tokony atezitra azy aminao? Kefa hoe tsy tia vahiny ho any olona tia fa papa ve tsy mety mino e. Ary mpamosavy daholo ny olona tia na kely na lehibe, ary na lehilahy na vehivavy. 750 isan-jaton'ny olona tia mpamosavy tsy vanina daholo. Enao tireanaka tsy mampiomehy ange izany papa e. Azamana rehefa tsy hijanona ela ty ho atsika. Dia hafiriana le hoe tsy hijanona ela azy e. Herinandro fotsiny. Tsy hijanona ty herinandro izany kosa aloha fa tena miala tsiny a. Ny ary izao raha ny tiako dia zao dia mody tsika. Tsy vita zany ny zavatra tokony atao aty raha mody sahady. Matahotra izany. Fa hoaiza izany izao ny dia tsika e. Izany hoe anatona le manam-pahefanan'ora n'le tranon-drazantsikatsika. Izy mantsy no natoro ny sefipokotany ako. Mifanakaiky le toerana nefa lavitra ny lalana amin'le miodikodina be. Ny andro ary tefa maizina sady. Fangao ndraiky tsy manam-pahefana manora antsika ny tranon-drazana zany e. Tsy haiko rehefa anytsika nasainy sefipokotany manatona dia makany aloha zany e. Asy fiaraha-miasany zareo atyko. Ka mety tsy azo ifampiresahana ny olona aty dia manam-pahefana ny nasainy nataontsika ko. Dia tsy haiko aloha anaka. Fa hono papa? Dia ao amin'izany trano 7 taona maro tsy nipetrahana izany koa izany izao natoro mandritra ny 4 andro. Maninona azy ihany mitetateta nandeha nakaty. Tahako izay ihany nijanona tany an-tanàka. Tena velana nandeha rery taty papa. Nefa aty minao fa feno asamy maizina zany. Raha tena misy ny asamy maizina aty dia vao maika izay tokony handrisika anao akaty ara-iady amin'ny papa e. Ka ny olona rehetrarehetra ty aneo ary papa ny ratsy fa tsy olona ray e. Ary zimina izay herintsika hiadivana amin'ny asamy maizina heran'ny tanàna izany. Ny amin'ny papa zao fasany ilay venana ny mamay. Fa tsy afaka manamboatra an'izany ena tanànga atsika raha izany ny olana. Saingy ilay miady-hevitra na manome sosokevitra amin'ny papa moa mandreraka ako. Enona foana re ty tezitezitra ty e. Tsika ange ho tsy hijanona ela ty e. Ka herinandro ve dia vetivety e. Sady amin'izay aty amin'ny tanàna ny devoly. Azo irasahan'ny papa eo tsony efa tena leoka. Hita rehetra ny positra manam-pahefana. Aiza zao no mety ametrahana amin'ny fiarantsika. Aika matory izy. Reraka loatra koa ngambako. Tsy atao imasiny aloha fa tena hafahafa zany daholo mihitsy ny fijerin'ny olona aty a. Asa mety hoe mahita anay vahiny angamba. Avelako aloha izy atory eo e. Tonga soa aty aminay io. Ohatray. Ohatry misy olona mipitsipitsika tamiko an'ito io zay e. Mety manofo koa angamba. Misy raha matoa mijoro mandinika ry ambadiky ny fiary. Azafady hoe madama. Ohatray. Adala kosa angamba io. Ny poziny ohatry ny reniny. Amova nitika maka. Aleo rangasy ataona ataovatsy. Oay. Flera matoa ty ve adaly. Ndanaraka ianao mandeha amin'ny famakamo. Taitra ny zorony tao aorianako tao marina. Vetivety mihitsy izy dia tonga tao aoriako tao. Tonga sory mpiavy mpisango fahafatesano. Mpisango fahafatesana ahoana fa samy teniteny foana. Tsy andany andro amin'ny adala fa mba hitany ranga. Ary tsy tadamboka koa izy teo a. Lasa iza. Tena mba enjana na mino raha matotry ny adala iny e. Aleo aloha anatona le manam-pahefana to e. Mandroso. Manaja sy miarabanao sefo. Miarabanao, mahazo toerana. Misaotra tompoko. Ny azoko atao anao? Zaho no Monsieur Maurice chef.
monina ny Antananarivo fa manana tranon-drazana sy fahasan-drazana aty dia izay no nanataonako anao. Fa tsy ny sefiboko tany ve tokony ho ataonao amin'izany Ramose? Ka efa nanatona sefiboko tany eny dia izy naneraka anatona anao. Dia mba ianao manoro any misy an'ilay tranon-drazanay. Enjanandray izany sefiboko tany mameandraikitra manam-pahefana. Le trano ny sinona manodidina eto amin'ny positra reo eto moa ny andro efa nandro soariva dia tsy afaka niaraka tamiko izy. Mazava zany fina tsara moa ny atondianao taty Monsieur Maurice. Monsieur Maurice, ny marina hijery an'izay anatsarana an'ilay tranon-drazana ity zay sady hikarakara ny fahasan-drazana sefa. Fa maninona? Tsy azoko. Fa maninona ahoana sefa? Tsy tokony nakadiana areo Monsieur Maurice tsy mbola renao angano laza ratsy ny toerana ty? Fa laza ratsy ahoana sefa? Atoloha ry aloha ny taratasinao re tompoko. Ianao zany ilay zanaka lahatokandra Faraz John? Eny sefa. Ry zareo no antokantrano anakiana mpandrosafo ny zananomboka ny asa teto. Zany ve tompoko? Maty tanora ny ray aman-dreninao tamin'izany. Ary eritaona monja taorian'ny atongavako teto no nahafatany zareo. Ny fanao herinandro nahafatesany. Tena maran'izay. Fantatrao moa ny antony nahafaty azy? Tsika tsy nampafantarina loatra. Zany mifoka sigara aloha ianao sa? Tsy mifoka ka. Ampirehitra sigara kely fa miala tsiny mazaka setroka sigara nefa ianao Tsy manahy. Tsy hitako koa nasiko mibirikeko. Ay ry mbaravary kely ry vetivety iresaka kely aminao Monsieur Maurice Sefa. Ianao ve mino fa misy ny ody ratsy? Fa afaka fanontanianao sefa. Tsy vazoazy ke fantaniako anao Monsieur Maurice. Tena marina tsy mino an'izany sefa. Mety hoe ampiasain'ny olona fotsiny izany satria everiny fa manakasina na miaro azy nefa finonompoana daholo fotsiny ihany zany amiko Monsieur Maurice olo mifandrosoana civilisé ka tsy mino ny fisian'ny ody. Fa nisy onano tsy finoko zavatra tsy misy akory ve dika an'izany finoezanao zany sefa? Mety hoe mbola tsy hitanao anga mpakatsino. Ahoana zany anazavanao ny antony reny ambala velona sy ny sisa reny? Tsy manakavalo mahakasika an'ireny satria tsy mbola nahita ny vatana na nanao fanadihadiana sy fikaroana mahakasika an'izay. Avelao ihany aloha eo Monsieur Maurice. Misy zany aty Monsieur Maurice. Ary ho hita amin'ny masonao zany raha monina maritra eto ianao. Mahery ny asa maizina ty ary mifaninana mihitsy ny olona ty hoe iza mahery ody. Hatreto aloha raha ny fahitako azy dia ny vadiko no mbola mahery ody indrindra. Ary matahotra azy tolo mipony ato tanàna. Ndreny be ny tany aloha tany nefa nitana ody mahery ary mifandovany zareo fotsiny ilay izy. Ary ilay zanako lahy indray no antena eny andovany zany raha misy ny fahalasanany. Nay ve? Fantatro fa tsy inona izany ianao Ary ianao ve tsy nahatsikaritra hoe tsy misy manam-pahefana miara-miasa amiko ato? Fa aiza tokoa aloha mpiara-miasa aminao lasa nanao mission sy ny sisa sa iza? Na maty ny asa amin'ny maizina na manao abandon de poste. Ny sasa moa nataon'ny zareo sorona ho an'ny masina tompoiny. Ay fa rery sefo Hijikinao fotsiny Everinao fa mitantara valamaty angamba Anito varavarakely aloha Monsieur Maurice fa zafady mba fa tsy manahy. Farany teo zay nisy namanay 3 ndray maty ato anatin'ny herinandro. Natosorony zareo tsy ampy herinandro nefa narisan'ny asany dia zareo vonona ho sorony izay. Isam-bolana misy sorona tao eto tanàna ary izy ireo natao sorona teto. Namako sasany indray mba fetsy dia
Mitady lalana aingana dia afaka. Ny sisa kosa na lasa-dala na maty. Fa marina daholo fa izany zavatra lazainao izany sy foa. Mivazivazy nga fahitana ao ahy Monsieur Maurice. Ny ray aman-dreninao zao dia samy victime zany ody mahery zany ka maty misavy avokoa. Fantarao hoe maninona mbola velona fa tsy maty torena amakireo na nareo olona fa nanorom-pinenana teto? Fiana ny antony? Nanaiky niaraka tamin'le vadiko aty dia namin'ny rano fo. Araka ny lazaiko teo dia mahery ody indrindra eto ny vadiko. Izy mihitsy no azo lazainao sefo-pitarika amin'ny mpanody rehetra eto. Mba enjana koa izany vadinao zany a? Efa te hiala mafy vita amin'ity tanàna ity fa tsy afaka. Hatreto aloha mbola matahotra ny amin'ny aiko a. Lalina izany. Nefa tsy nohonao. Satria tsy niainako nahitako. Malahelo ny ankonako sy ny fianakaviako sy sisa Monsieur Maurice. Lany teto ny heriko sy ny atandrako. Ary asa nahetiko ny afatesako. Tsy ahita ilay zanako tsy ny amandrakizay. Latsaka mihitsy ny ranomasony. Manambatemanjanaka mipetraka ny Antananarivo aho. Efa 10 taona maro nataozako azy ireo no ny asako taty ary tsy tafaverina teo amin'ny zareo intsony aho nanomboka teo. Miala tany zanako any ary mitovy taona amin'iseny zanako lamatoa. Tadidiko mihitsy mantsy seny ala teto fa mitovy taona tamin'ny zanako. Efa taona sy tamin'izany. Efa taona tokoa no lazaina hoe niala teto. Vazasera nandalo tamin'ny arabe no niangaviako nitondra sy tany Antananarivo tamin'izany. Zany? Nampitondraka azy ny taratasy rehetra momba sy hatramin'ny tony taratasy trano sy tanin'ny setony. Ny antony tsy tiako fahateto amin'ity tanàna ity se. Ary nefitra fa tsy maintsy hiova ny zava-misy aty rehefa ela ny ela ka mba afaka hijery ny tanindrazany sesy. Izay ny antony nampanarahako ny taratasy rehetra. Lehibe sy ity vao manka miaratsy azy ny fiainana ity. Sangisangy fahafatesana. Aza mieritreritra ny tafavoaka velona etsony a. Oay, toa mato misarita-bolo be mitondra jiro tsy mety matin'ny rivotra. Menamena be masony dia ny tarehany. Sanatria ohatra indray ny tarehan'olona efa maty ela be ireny. Fa izy ianao? Zavy e? Aleo anatona kaiky so fantatry ny ry ihany. Matahotra fa sy manatona ianao ka. Matoto sangatra sa inona? Ndana ianao mandeha? Ndana! Apetrako hoe ty jiro ty dia okentaiky ny ry. Aina nofia? Tena efa natahotra marina. Oay. Ary io alohan'ny fiara io anena raha matoa tanatin'ny nofoko teo e. Sangisangy fahafatesana. Donga soa e. Izany mihitsy ilay lazainy tao anatin'ny nofoko. Matahotra. Fa lasa izany papa teo e. Mety eo amin'ny positra ny sandary eo io izy fa hiazakazakaka ho aingana. Papa, matahotra ho a? Matory be papa fa tsy marezy ambonin'ny tany. Oay, izay ilay feo ilay ramatoa niseho tamiko tao anatin'ny mofy inge e. Voaza moa papa fa matahotra. Avelao izy atory vazavoaziny e. Fizy nefa ianao e.
Inona ny tadiavinao? Fatindriko retsy a. Fina nefa ny antony. Izay na ninarareo. Halanay fotsiny izao. Oay, fa ahoana natafitirana ao atiny efa ny trano rehetra ny dinay daholo. Satria mahery ny fanafody be. Indrindra izany na matina lasa-dala fa tsisy mivoaka moa reto izany a. Fona tompoko. Tany anao mandefa matahotra. Ekizay mihitsy kio le tadiaviko. Mbola vao manomboka ny lalao. Jereo indray reto namako reto. Jereo. Biby lava be. Sorandrao. Yasody any. Mikisaka sahaingana kory biby lava fa ino ny tiananany eo a. Enseu! Manensika! Funa! Assim io fa nienjera ry biby lava ireo fa makazoro trano amizay nareo itangoroanao amizay ry biby lava io e. Manantona manantona ndana mandeha an-daholy miakatra ty ambako. Jessie! Aiza daholo le izy teo? Le inona anaka? Ary manina aloha ianao mitapify teto anjoro-trano teto e? Fihinantsy natorinao tery am-pandriana? Tafiditra tato trano le raha matompa misarony seho tamiko tanato nofy. Nampitahoriny a sady andrahonany fa tsy maintsy hofaty. Tena andefasany biby lava ka niezaka nandositra azy ny anjera ny farany. Teny akatra dia ty ambony daholo le biby lava. Dia izay ny tadidiko farany. Eo rehefa efa tsy ahita an'izany intsony ianao anaka fa efa handeha angentsika e. Eo merina fa handehantsika. Ao. Marary le tongotry ny anjera papa. Zany. Sahirana be azy ao mamindra. Efa tantanako moramora ianao. Ao sakambino aingana dia miara-mitsanga antsika. Any a. Isa, roa, telo. Zay. Ary andao tsika mindra moramora. Ary maninona izy ny tsy afa mamindra? Mianjera hono izy e. Ay, aleo za manampiaza vato amin'ny ilany dia ianao ve Monsieur Maurice? Eo, mamindra miatana ianao a? Ay dady efa ty sady. Tadiavin'ny mama nge hono ianao e. Maiza raha tsy dia pesako e. Manampy an'ireto olo reto fa ody ry zareo. Fino ny tadiavan'ireny sy avo marainy ty? Tsy haiko loatra aloha ny amin'izay ka. Ary mba miaraba olona aloha sy e. Oay, azafady. Manahoana daholo nareo? Manahoana ry sy zanako latokana izy io Monsieur Maurice. Tokony anarany. Ay, faly mahafantatra ny sy ary toka. Faly mahafantatra nareo ihany koa tompoko. Mahazo mody amin'izay sy efa ho avy ahy. Anatitra ny zareo etsy amin'ny fiara etsy fotsiny dia anidy birao. Papa, atianao amin'ny lefitra ny natoriana ny poketrako. Ao fa iverena amin'ny papa ho zay rehefa avy eo e. Aleo rehefa ho alaiko e. Andasy moto fa virenanay zany rehefa avy eo ka. Tsy mahazo manampy zany. Vitanay io fandana teneny rendrise hoe ho avy io ny dada hoe. Dada indray zany tsy mahatoky ahy fa tsy ireo olon'ireo a. Mampitarina se tsara ary toky a. Tsy reto olona reto mihitsy ny anaovandratsy. Tsy ry zareo ahoana moa no anaovandratsy. Fantatry se ny tiako lazaina amin'izany e. Dada tsy mahatoky zanako. Ndany se mody. Akazavatra ao birao anao a dia andeha. Inona ny ilainy se eo akako azy? Za ihany makasika. Zay fa lasa. Teny zanako tantany Monsieur Maurice anarahako an'iny a.
ikaroka izay azo ampiasaina amin'io dia ao anaty poketra ny zanako ao ny alehan'iny eo. Toky fahalalana aveza moa no afahanse misava ny poketran'olona eo. Ary alalana avy tamin'izako moa no nandefasana ao an'ireo olona ireo nefa izay tafiditratony tsy mahazo mivoaka velony ary izay sy mamako efa nyresaka. Inona ny fampiresahanareo? Ny amin'ny tovavy eo ioko tsy maintsy ao anay io ry dada. Tena miaingavy an'sy ary toky tsy ry zareo nanaovana an'izany. Be dia be ny tovavy ka io no mety amiko hoe ahita ohatran'io aizantsony fa zara ry izy tonga teto. Raha tsy mihetsika dia tovolahy hafa indray no hetsika alohako Oh serdady tsy miamsy fa madidi ansia no mian'iny poketra iny. Meo iny raha tsy hita raramiko se. Lasa fandidina nge izany fa tsy fiangaviny sady raha inona moa no hitako aminao ry dada. Mo matao ohatran'izany iny koa fa efa azoko aloha izay tokony nalaina tao anatiny Toky averena izay zavatra nalainy se tato. Toky alay voany amin'ny mama rehefa aveo rasa ianao Mirele poketranao sisy tsika mianaka dia mandeha. Eny papa sady za efa te hiala mafy tsy te hijanona eto tsony. Tsy mijanona eto tsony tsika ary tsy andeha an'ity tanàna ty tsony koa fa za manahy ianao hoe sofa tsy taritsika tamin'ny fanapahan-kevitra ny raisina. Fatitsika angamba ny raisina taty raha ny andriandro naharitra taty teo. Zafady tsy sy moa ny anaranao teo? Fa ahoana tompoko? Fa misina no misefisefim-pino sy foa. Eno Ty mipoketranao dia jereo izay zavatra tsy ao. Ka angamba misy tadidiko avy ny zavatra tato anatin'ny tato. Nisy sary tao? Sary tapako betsaka no nataoko tato. Dia eo daholo ve? Be dia be angeta tsy haiko na misy tsy ato na ahoana fa ireo mantsy izao ny sary tapako sasany. Zay vao tena loza ny azo anao. Fa loza ahoana? Sy foa tena mampatahotra ny izany zavatra lazainao izany Tsy maintsy efa nakany reny sary tapako ireny. Nakaniza? Toky ilay zanako lahy teo. Fa alaina atao inona ny sariko? Ampiasaina amin'ny ody ratsiny zanako izy nefa tsy afianako aminareo mihitsy ny fikasan-dratsiny. Papa te ahoana izany? Matahotra an'izany indray Papa ahoana izany? Milamina aloha anaka, milamina aloha. Dia ahoana tokoa izany sy foa ampiasainy amin'ny ody ratsy ahoana ny sarin-janako ampiasainy mba azony ianao vady ny sarinao sy ny fatoram-bolonao sy ny sisy. Papa karazana ody fity ve izany sy foa? Asa zay ve no azo lazana azy fa ny aty aminay rehefa tsy azony amin'izay ody izay nefa dia asiny amin'ny aretina mbala velona. Papa zanako ary efa tsy maintsy izako alaina any aminy izay ary ny fatoram-bolonao daholo. Famatoram-boloko ro ihany no netiko taty dia tsy ato tokoa indray. Tena lainy koa izany ny famatoram-boloko. Dia nikasiny akoko tato fa tsy ato tsony. Lasa ny an-daholo izany reny. Dia ahoana ny atao amin'izany sy foa? Mialy eto aingana ary tsy tratra riveto sy ny manodidina eto aloha nareo izay ny tokony ataonareo ka aleo nareo mandeha ny amin'ny fatoram-bolonao sy ny sisa. Aleo raisiko andraikitra izay azona azy. Miala lavitra angena ny tanàna nareo. Raha ny henoko mantsy dia tsy manan-kery-tsony ny ody aveto rehefa lasa lavitra nareo. Velomy fiara misy morizy dia ndana. Misora-betsaka tamin'ny fandraisana sy ny sisa sy fa tsofa taty ianao fa raha tsy izany dia asy nahazo anay mianaka dia mba jereo kely mahakasika an'izay sary izay sy ny sisa raha tsy fa tena azafady indrindra ho jereko izay fa za manana ao velomy nareo mianaka. Veloma tompoko. Izay sy fa dia matovy izay mety arovana ny anjanako any mesy ahny zavatra olona teo malaky se. Ka raha hitena hoe tsy amea dia ahoana ny ataonao? Omeo aho aho zay raha tsy tianyseny hotoferiko amin'ity basy ty meo aho zay. Serdady omeo fa ino ty ataonao ty ranga ty fa maninona ny kendainao ohatr'izao zanako?
amonao ony izy no reto zavatra le tovavy ety reto ve zany ve ary mbay amin'izay aloha ty tanana ray tsy misy ilana azy Selisia inona miangavy anao aza ataony ininony ny tovavy iny rehefa tsy voakasika fotsiny hainao dia mipetra tsara ary aza miditra amin'ny zavatra tsy tokony hidirana ianao sady raha ty hazanany koa izy dia nanampy any tokony nataony fa tsy za indray no raha rahona no faty eo tsy tsapany hoe tiako ane iny tovavy manjakely iny e tovavy samba voahita very se tya fa nga ty amintsika moa misy an'izany fa rehefa hita manja dia atao aloha izay azona azy saingy tsy voatera-piasa ody ratsy ange vo ahazo azy raha tiany se izy za no nrery mama seny toko tovolahy manana ny atsaratereny se fa manana ody maherin'ny mama koa zay indrindra e ary aza matahotra ianao zanako fa tsy maintsy ampiasain'ny mama sy ny fanahy miara-miasa aminy a ny odiny rehetrarehetra azontsika ny tovavy iny azonao zany ampivadinonareo dia atao izay azaondrinareo zanaka rehefa azo ny zanaka dia vonoana amin'izay izy atao fakataranaka fotsiny re ie zay indrindra dia avy eo makivady vaovao indray rehefa azo elana azy na dia tiana azy izy ka raha mbola teo velona ianao rangaty a dia mipetra tsara fa aza manelingelona ny zavatra ataonay mazava ve zay za no ndry dada fa dia azo elozana mivandravandra fotsiny a mody marenina eo io mipetra aloha ianao toky a dia izao a reto sary sy fatoram-bolo reto sy ny sisa rehetrareto a tsy dia tena ilayntsika raha izao azonao le collier iny ny tena zava-dehibe ka efa nampidirinao tao anatin'le poketra ny soma tsara ve aloha le collier sa tsy efa nampidiriko mihitsy engane fotsiny mba hiravahana iny raha tsy zany tena very momoka ny ezaka efa nataontsika vo miravaka niny fotsiny izy na iza ny toera misy azy a ananantsika fahefana ary ataontsika mipenipenina mitady ianao aza matahotra ianao e ho lasa daly iny ataoko miredirediny ianaranao saingy vo mahitanao fotsiny ko dia ho sitrana avy hatrany eo ny dadany no misafidy na ny zanany ho adala na ampiarahany ianareo dia raha ty moa esorony le firavaka na koa tsy karitry ny dadany eny amin'le firavaka dia esorony zay ny soroantsika ka mila tonga anao any rehefa tonga any koa nge ianao ka mionanareo dia afafazo eny amin'ny tavany aloha ty ranony zavatra ty e fa afafazo ataovy mahita any fa ianao koa tsy ho tanany dadany tsony zany iny aorinan'izay fa hoentiny ny odimody aty makaty amintsika ary rehefa tonga ty izy a ho ataontsika tsy te hisaraka aminao tsony mbola tsy matoko valera amin'ny mama ve fa dada tokoa ve aloha anaiky ny fahatongavany aty amintsika ary mama tsy anaiky mihitsy izy raha iny fihetsiny iny aloha e fa zao tsy maintsy ataontsika amin'ny fanaovana azy ny antsika indray ny namantsika na fahavalontsika na namana io na inona efa niaro azy hatramin'izay zao kosa dia za mihitsy no anapitry ny aina sika sy mama fa tsy mamarery zany ka tokoa moa e Tantarakomana tanànany aizina Tantarakomana nosoratany Tojo Raymond na Rayane Arliva Clara Christophe Rabe Armanana Olaravaka Zoma Mirina ary Lain Rakotorso no nanome aina ny tantara nandray feo sy hinana totosa miaro fi mbola itoy